Sinema. Tantara nosoratan'i. Lota Rafalimanana. Ah, tonga soa ky tsaroy a! Tsy adino sy laza! Tratra soa nareo mivady! Omeo aty ho entiko ireto valizinao ireto dia ndao hiditra any an-trano e! Ary aiza Tsiara? Milalao ao an'efitra ao izy e! Angaha tsy ho afak'andro indray ilay be loha kely iny mandra-piverin-dry any Mahanoro? Sady tapa-bolana be izao ny congé-ako. Reo ve zao tsy hifampila vaniny sy hifandramatra isan'andro ato indray? Haiko ihany mantsy ny toetran'ity tsaroy zandrinao ity ry tsy adino a! Pio amin'izay io jiro io ry tsy adino fa tsy misy hatoriana. Andraso ary e! Zay. Misaotra. Ary mba ahoana ihany ny fahitanao an'i Tsaroy tao anatin'izay telo andro natongavany izay? Tsy efa mba nihamatotra kosa ve kala fa tsy toy ny taloha intsony? Inona koa no mihamatotra teo fa vao mainka aza mifanahan-jaza maroroka ilay zandrinao. I Tsiaro kely vao enin-taona io foana no itovizan'ny saina. Jereo ange izy mianaka raha tsy mifandramatra sy miady lava ohatran'ny zaza mifanarakaraka e! Mahanginy fotsiny ny fitiavan'ny finday sy ny fitiavan-damaody. Hum! Efa izay mihitsy re ny toetrany a! Efa zatra niady an-drery tany amin-dry dada sy mama tany Manoro tany angamba. Izy sy Dera no mitovy toetra. Tena zany mihitsy. Izy sy Dera zandrinao mihitsy no tsara miaraka amin'izay mifamolaka tsara. Efa nieritreritra ny hampitambatra azy roa mihitsy aho saingy ok ihany. Toa samy gaigy loatra mantsy ka sao hanahirana. Za nefa mahita hoe avelao hikambana mihitsy izy roa dia aleo hifampihinana any amin'ny maminy eo rehefa samy tsy hahatsapa tena olon-dehibe. Sady efa tokony hanambady amin'izay izy roa ireny a! Ohatran'ny lany andro misary adala sy manazaza tena fotsiny. Hum, eny e! Mety azo eritreretina ihany izany. Isika rahateo efa mba naniry ny hikambanan'izy roa ihany. Ka izay mantsy hoa! Sady ianao ve tsy mahita hoe tena mifanentana izy roa? Dia raha rahateo efa hifindra aty amintsika no le asany vaovao aty avaratra any. Hum, rahampitso hono lery no ho avy eo raha tsy misy ny fiovana e! Ay! Hum. Aleo atsidika amin'i Lery dieny izao izay resaka izay. F'inona no mahaliana an-dry amin'izany e? Ka aty ndry toa tsy mba mieritreritra an'izay hiditra amin'izany koa nefa efa taonan'ny hanambady ihany ko. Hay ve! Raha izay relation efa hitako sy niainako izay aloha an, dia tsy te hiherika amin'izany intsony mihitsy aho hatreto. Hay efa nisy an'izany? Dia inona izany no nampisaraka anareo? Tsy haiko. Le voalohany nilaza fa be caprice be hono aho dia tsy maharaka an'izany izy e! Za anefa mba mila mihinana frites sy tacos matetika sady mila tsenaina moto rehefa mirava avy miasa. Izy nefa tsy nanana moto akory fa za fotsiny ange no fitahany tamin'ny moto nindraminy e! Ndry marina! Le faharoa indray a! Nilaza fa zaza saina be hono aho sady tsy mahalala afa-tsy ny tenako dia leo be izy e! Fa inona aloha no mahatonga an-dry manontany an'izany e? Aa! Tsy izany fa hisy vahiny ho avy eo rehefa avy eo. Vahiny iza akia dia inona ny idiran'ny relation amoureuse amin'izany a? I Dera e! I Dera zandrin'i Laza. Dera? Hum. Hay tokoa moa mbola misy an'izany? Hein. Haiko indray ny tian'i Kala tongavana a! Angaha tsy tadidin-dry ny endrik'i Dera ka? Hum. Tsy tadidiko loatra. Tamin'ny raharahanareo sy Laza no nahitako voalohany sady farany azy. Sady tsy mahaliana ahy koa ange iny e! Ee, ho hitan-dry eo izy e! Ho avy eo izy rehefa avy eo. Tsy azoko. Noho ny amiko mihitsy ve nahatongavan'izany olona izany aty? Izany hoe hifindra ato aminay mihitsy izy amin'ilay asany vaovao aty Avaradrano e! Dia mba mahaiza manararaotra ry kala fa bandy mitovy feeling amin-dry izany a! Sady efa nataony an-tsara laza tany aminy ny momba an-dry a! Ishi! Inona akia ny hidirako? Ho hitantsika eo izany fa shh! Andeha hijery composé any ivelany any aho aloha e! Eny indray ary e! Anaovy sandwich ray madama azafady e. Misaotra. Ary aleo mijery latabatra malalaka hinanana an'ity. Mba be olona koa ty gargotte ty androany a. Oay le ty e! Fa tony koa ve pana ny tsy mahita hoe misy olona mipetraka eto e? Jereo fa voadonanao le sandwich dia mipitika ery amin'ny tany. Azafady e! Le ty e! Soa dia mba tsy gargotte kosa aza ity toerana nidirako ity fa toerana famokisam-biby e! Zany raha mba niherika koa ry kala fa zara raha niteny azafady. Composé ray madama a! Ataovy be lasary dia atokano ny rony dia mba ampio sambosa dimy sy katilesy dimy miaraka aminy azafady a! Misaotra! Ary aleo aloha hijery latabatra malalaka hihinanana an'ireto eto. Hum, eny kala fa naka latabatra dia nihinana. Ary aleo hanatonako eny. Oadray! Fa maninona an'ity ny kôbôzeako na ohako ity eo ambony latabatra? Zao dia mba tsisy mihinana. Heverinao fa tsy nialam-bola angaha ny sandwich nalatsakao tamin'ny tany teo? Dia maninona raha miteny fotsiny hoe soloy ny sandwich-ko fa tsy ny haniko natao ohatr'izao? Tsy miraharaha an'izany aho fa tony ron-dasopy midona-tsetroka tony koa aza mbola handatsahako borika sigara ohatr'izao. Jereo! Matiko ty anio! E e! Ary ataon'ity inona ireny paty sy ovy efa niforetaka teo an-databatra ireny? Hosorako amin'ity tava-tsokina be mony be ity ireto e! Kay le ty e! Mbay tany ry anona fa ty ve marary saina? Mbay! Loza fa tena misafilitiky ny composé ny tarehako sy ny lobako fotsy marina. Tsy manaiky an'izao aho fa zany koa rangaha ny ron-dasopy tatazo ô! Maty aho! Kotsan'ny ron-dasopy mamay be ny voloko sy ny tarehako. Ary aleoko mandeha fa tsy ady amin'ny adala e! Izay ifanarahanareo sy ny mpivarotra eo fa iny an lasa! Azafady a! Za angaha nihinana tamin'ireo na potiny aza? Veloma! Tsisy hanaiky ho tratra faran'izany eto e! Lasa koa aho! Ary andraso aloha raofina ihany reto sambosa sy katilesy reto fa zao ve dia ialana maina e! Hum, zay. Ary aleo miala amin'izay sady asiana hazakazaka madinika. Tsiaro ô! Aiza elah? Ry lanitra ô! Fa inona ity misafilitika be amin'ny volon-dry ity ry Tsaroy? Loza ange ry tsy adino e! Sendra izay olona marary saina aho. Fa nisy inona? Hum! Aza hitako ka niady aman'olona tany indray ndry ity. Rehefa avy eo ki tantaraiko an-dry fa andeha handro aloha aho. Tsy azoko mihitsy ny aiko. Malaky ianao f'efa ho avy eo Dera a! Dia maninona raha ho avy? Ary efa mba fantany koa ve izany comédie kononkononinareo izany e? Efa fantatr'i Dera ny fisianao ato aminay e! Sady efa natsidikay taminy ny resaka. Eny e! Na izy koa aza nilaza fa tsy mbola nahita anao saingy vao mainka manatsara zavatra izany. Misy mandondona izany fa andraso aloha jereko. Mino aho fa Dera izany fa mandeha hanaingana sasao io volon-dry io. Ishi! Rehefa avy eo indray fa aleo aloha saromako amin'ity sarin-doha ity fotsiny ka. Zao. Orizo mirahavavy a! Mankanesa nareo aty an'efitra aty f'efa tonga ny vahiny. Ho avy ô! Ndeha za tsy izy ary e! Ho hitan-dry eo fa tsy diso ny zavatra nolazaiko momba an'i Dera. Reto tamin'ireto izy roa vavy. Izy no Dera ry Tsaroy a! Izy kosa no Tsaroy ry Dera a! Hitan'lah amin'izao fa tsy diso mihitsy ny zavatra nolazaiko an'lah momba azy a! Andrekako ô! Fa atao mbola le tsisy saina ity ihany! Oadray le ty e! Fa inona koa ny ataon'ity sipa manko visy ity ato? Tsy azoko. Fa angaha mifankafantatry nareo? Ary inona koa ireny zavatra maditidity miraikitra amin'ny volon'i Terry ireny e? Han? Fa angaha mifankafantatra marina nareo e? Ry lanitra ô! Dia sanatria marina ve ka io le Dera? Ataovy matotra koa ry laza tsy adino ô! Tena hoe io mihitsy ve le tsaroan'ny dokadokafanareo tamiko? Re razako ô! Fa inona daholo ny dikan'ireny hainko ireny ry Tsaroy a? Fa taiza nareo sy Dera no mifankafantatra? Ka iny le bandy marary saina niadivako tany amin'ny gargoty. Maninona? Zany hoe Dera zany no nanondraka ron-dasopy ny volon-dry hainko io? Eny oa! Olona ohatr'izany ve no mba tadiavinareo ampidirina amiko? Aleoko lavitra miverina amin'ny ex-ko ka! Ok aloha a! Mety ho fambara tsara izany. Adinondry nga le fiteny hoe les opposés s'attirent. Dia izay izay no nanaovany atari amin'ny gargotte e! Zany raha tsy simba hatramin'le lobaka fa namaritra be le composé. Adinoy toy ny tsy misy izany rehetrarehetra izany fa manomboka izao dia tsy maintsy hiara-hiaina ato nareo roa. Fa nareo ve mitapy e! Zay roa ahoana? Mba cause na ny hipetraka ato aminareo aza lasa tsy mampazoto ahy a! Fa tsy elah ihany ve no miteny hoe mila andefimandry sy taolan-tehezana amin'izay fa mandroso ny taona e! Eny e! Marina izany saingy tsy ny sipa mitaokitaoka iny mihitsy aloha a! Aleo indray aza miverina amin'ilay ex-ko farany iny. Hum! Maromaro ihany mantsy no efa nifanesy teo fa tsy nisy tamana. Ka raha zao hagegena sy toetran-jaza an'lah zao aloha dia tsy mahagaga raha tsy mahatazona sipa. Inona ny idiran'ny toetrako amin'izany fa ny sipa amin'izao mihitsy no mihevi-tena ho princesse daholo dia tsy tsy te hiaraka hiaritra fa manantena ny hanataka an'lah fotsiny. Hum! Inona izany izao no nampisaraka an'lah sy izany farany izany ary e? Tsy haiko fa nolazain'i Kiala fa mahi. Tsy haiko fa nolazain'i Kiala fa mahihatra be hono aho sady tsy romantique e! Fa nareo reto ve olon-dehibe sa zaza mifanarakaraka e? An? Vao manomboka dia efa zao sahady. Inona indray izao no mampifokofoko an'i Tsaroa eo? Ka averiny akia ilay collier nampitondraiko an'i Lucie avy any Inde nefa zava-dehibe tamiko iny sady nandaniako vola be e! Ilay deran-doza io no nahatonga an'izany. Collier avy any Inde? Dia inona no idiran'i Dera amin'izany? Ka nampanantena ahy ange ilay tsisy saina io hoe hanatitra ahy eny Ivato e! Nefa karama nangoniko nandritra ny herintaona mahery no natodiko tamin'iny. Fa ahoana le ty zany ry Dera? Vola be ange lty no nolaniany tamin'izany zavatra izany e! Ka izy ihany no te hanao amiko aoko. Noheveriny fa nataoko vita mora angamba ilay zavatra nataony saika nahavoaroaka tamin'ny asako iny. Noho ny hagegeny mantsy dia nahazo fampitandremana sahady anefa vao andro voalohany niasako tao amin'ilay orinasa. Fa saika voaroaka ahoana sahady ianao? Fa nisy inona e? Ka tara adiny iray be izao aho satria nafenin'i Tsaroa tany ambony plafond ny lakile an'ny moto-ako. Dia namaly faty ako. Humm, tena kivy tanteraka aminareo reto aho ka. Manoatra noho ny zazakely vao miala sakana. Ka izy nge no nanao voalohany teo fa tsy za e! Tsy te hahalala an'izany aho fa ny fantatro dia ampy izay. Mba misenà fa aza misary adala. Vao firy andro ve no niaraha-monina dia efa zao sahady? Ary aoka izay dia henoy aho e! Tsy haiko raha hoe efa nolazain'i Laza taminareo fa araka ny efa nahazatra anay dia handeha haka rivotra kely any ambanivohitra izay telo mianaka ny faran'ny herinandro. Hum! Ambanivohitra aiza? Any Moramanga. 2 andro ihany ny hijanonanay any fa mbola hiasa manko ny alatsinainy. Nareo roa koa afaka mandeha amin'izay toerana mety aminareo fa izay no hiantoka ny vola rehetra. Izany hoe ny vola laninareo moa izany sady omenay anareo ny fiara. Hum, tena mety amiko izany sady ny any week-end manomboka sabotsy ka hatramin'ny larobia a! Hay! Dia aiza no tianareo handehanana? Hum, za manokana aloha dia any. Non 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 non, andraso aloha. Tsisy hoe za manokana fa tsy maintsy miaraka nareo sy Dera. Maninona? Tsy maintsy miaraka nareo. Raha tsy izany dia afoizo ny fialan-tsasatra. Le ty e! Aleoko tsy mandeha indray raha zany a! Za koa zany tsy handeha ka! Tsy hiaraka amin'ny olona mitapitapy ohatran'io aho. Vao maika tsara raha samy mijanona nareo. Amin'izay mba misy miambina ny trano. Azafady kosa aloha a! Nareo ve ny handeha hiala sasatra dia ny bandy no tadiavinareo hatao mpiambi-trano? Tsy poince izany fa za tsy maintsy mandeha a! Mandeha irery izany ianao rehefa tsy handeha tsaroy e! Sa hiaraka aminay? Ndraso aloha, nareo zany samy handeha daholo dia za rery no tediavinareo ho gardienne ato? Ko raha tsy paiso ako, za tsy maintsy mandeha. Zay zany e! Zay telo mianaka ho any Moramanga moa nareo aiza? Tsy maintsy miaraka hoa. Humm, tiako izao dia. Mangina ianao fa tsy ze safidinao io, ny ahy any. Aa! Ela be zany fa mankanesa any Manakara. Any no misy ny tranon-drazan-dry Dera. Ah, mety aminareo ve zany? Mety amiko zany fa tsaroany tsy haiko a. Ss, tsy manan-tsafidy aho zany ko. Zay zany e! Sabotsy maraina miainga a. Ah, zay ry izy telo mianaka. Mandra-pihaona fa hanainga izay sy tsaroy. Dia tandremo miadaladala any alavitra any fa mba hendry dia mifankatiava tsara. Ary nareo? Andamina kely izay dia andeha hamonjy ny taxi-brousse eny amin'ny fiantsonana e. Ay! Tongava soa ary e! Ie, misaotra. Tandremo tsara ny fiarako ry Dera a! Lasa izay e! Bye! Zay ary fa soavadia nareo. Bye bye! Lasa ihany reny. Minoa ianao fa tsy maintsy hitondra voan-dalana tsy mampino reny rehefa miverina avy any. Enga anie mba hisy ny fahagagana dia ho tanteraka ny nofinofinao. Aiza ho aiza tsika izao? Hum! Tapa-kevitra ny hisoka-bava ihany ianao fa ela ny ela a! Noheveriko fa himonjomonjo eo foana mandra-piafaran'ny dia. Ary ianao? Mbola tsy tapa-kevitra? Ka za hitanao fa mamiliko. Ka zay no tsy iresahako aminao satria hoe voarara ny miresaka amin'ny mpamily. Hay! Kely sisa dia handalo any Ambatolampy e. Tena mbola ho ela izany a! Dry! Ary inona izany hira alefanao izany? Ahoana amin'ny ahoana fa zany izy izany e! Tsy tiako izany e! Za nga nanontany moa hoe tianao ve izany sa tsia? Ka tsy mila an'izany aho fa ovay! Mbay tany e! Ohatr'izany foana ny vazo nandeha teo hatrany am-pianganako. Ka za nihaino écouteur foana teo dia tsy henoko le izy, fa zao aho tsy mihaino tsony. Pff, dia avereno apetaka indray ny écouteur dia vita e! Maharary be ny sofiko fa ss. Ela be zany a! Ovay io dia ny playlist-ko indray ny alefa. Hum, mahazo miverina mimonjimonjy ianao fa tsisy radio miova izany eo. Shh! Aleo ovaiko rehefa tsy hanao e! E e e e, ty tanana tsy ilaiko mikitikitika. Za tsy maintsy mikitika. Nga ze tianao foana natao eto? Zay. Zay ahay mba hira. Zany ve mba hira asainao henoiko? Tsy aleo matory haingana? Zany no tiako e! Lety e! Aza ovaina ry anona fa inona ary ty mila ady amiko ty? Za indray no lazain'i anona fa mila ady? Iza no nila vaniny voalohany teo? Tsy miraharaha an'izany aho fa tsy maintsy averiko ilay hira teo. Mbay! Ty tanana hoa tsy ilaiko mikitikitika e! Folahako ty rehefa tsy mahay mipetraka a! Kay! Avotsory ny tanako fa marary be! Mbay! Voaporetiko fotsiny ity felatanana kely ity dia mikarepoka ohatry ny ratsa-poza. Ohatr'izany! Ay! Maty ah! Ambatana ry anona fa inona ary ity maharomotra an'ity? Mbay! E, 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 tsy izy amin'iny clé iny ah! Inona ity? Kay le ty e! Lany tanako marina! Maty ah! Oay! Tandremo fa mandeha any amin'ny tsizy ange izany fiara izany e! Ortera! Ahantsana be ange io e! Tandremo a! Soa fa vontsako haingana ny hisatra, saika ratsy iny a! Efa tenda ny aiko marina! Tony ihany no nahatonga an'izao loza rehetrarehetra izao ko! Tss! Fa aleo mijanona eto mihitsy aloha fa tena marary le tanako novelesin'i Anna tamin'ny clé teo a! Ataovy ihany e! Rangito ihany aho dia ho hitan'ity izany! Hum, ajanony ny kafaranao fa ohatran'ny misy hotely etsy akaiky etsy izany. Andao hisakafo ao dia tsy mijanona intsony raha tsy bira indray e! Tena marina mihitsy izany a! Andao ary e! Hum, inona no haninao? Ny ahy mantsy vary sy laoka ihany a! Ao isafidianako azy, ty, de ampiana an'ity, de reto koa, de frity mazava ho azy. Tia frity nga ianao? Takin'inona? Anisan'ny sakafo tiako indrindra ny frity an! Ah! Tsy mahagaga. Zany eo ihany fa ianao ve tsy mahita hoe tena mitapy ihany le laza sy tsy adino e? Tsy haiko mihitsy hoe inona no nahatonga an'ireny nieritreritra hoe tokony hivaditsika sy ianao. Manonofy atoandro tsy. Dia gaga ianao. Mihevitra izy ireo fa tsy haintsika angamba ny tian'zareo hatongavana amin'ity mody hoe fialan-tsasatra any Manakara ity. Mahita hevitra aho. Andao zaraina ilay vola nomena antsika dia samy mandeha any amin'izay tiany aleha any e. Dia iza no hitondra ny fiara izany? Aleo hoentiko izany ko. Aa, tsy maintsy manaraka ny fiara fa izany no nametrahan'i Laza fitokisana amin'io a. Dia izaho izany tadiavina ho ariana aty amin'ny tany tsy fantatro aty? Tsy lasa a! Ka raha izany, tsisy hevitra izany fa ho any ny sakafo dia andao hanohy ny dia e. Fa na izany aza aleo zaraina ihany le vola a! Aty amiko ny volanao fa aza manahy e! Tsy mahatoky anao aho fa aleo samy mitazona ny azy. Ok ary ko! Tena maizina ihany ny andro vao tonga tsika a! Aa, tonga soa ato an-tanàna aloha e! Tato amin'ity trano ity no nahalehibe anay sy Laza fahizay. Ahoana ny fahitanao azy? Tiako ihany aloha e! Saingy tsy tiako mihoatra ny bibliothèque sy ny théâtre-ko. Fa tsy ratsy aloha ilay tranonareo na dia somary haolohaolo ihany aza e! Tiako be daholo ilay voninkazo maniry eo an-tokotany. Angaha koa tony mba tia voninkazo e! Oadray! Tia be mihitsy ko! Dahlia a, orchidée e, raozy. Tiako ery izao raha mba za misy manolotra raozy mena. Kanefa mety tsy ho mendrika anao no tolorana an'izany a! Isy! Nofinofiko izany hoe mba ho toloran'ny olon-tiako raozy mena mitorehatra izay mbola tsy nataon'ny bandy niaraka tamiko rehetra taloha. Antra e! Andao hiditra fa aza mirediredy e! Sady manomboka miraraka koa ne ny hery. Efa amin'ny sivy sasany alina sahady izao. Mandehana amin'izay ianao midina any ambany any fa hatory aho e. Ambany aiza? Ao amin'ny rihana ambany fa aiza indray? Misy kidoro miorina ao anjoron-trano ao raha tsy diso ny fitadidiako. Saingy somary maimbo lao sady tsisy jiro ao a. Ka maninona raha ianao no midina any? Ka efa ato an'efitro ako. Efitranonay sy Laza tamin'ny fahazazana moa izany e. Le ao ambany kosa efitranon-dRabôfy sy Rabainina fahavelony. Za kosa aloha tsy hatory any ambany any izany a. Fa maninona ianao raha mba manaja vehivavy e? Raha tsy izany a, dia miaraka eto. Ze ataonao eo fa tsy misy afa-tsy fandriana ray de place ato e! Afaka matory ao amin'ny gorodona eo ianao fa tsy maninona. Maninona? Ka zaiko. Ko raha tsy tezitra ako. Tsy manaiky an'izany aho fa mikisaha ianao hatoriako. Ataovy matotra. Sahanao ve ny hiray fandriana amiko? Raha olon-kafa ianao dia tsy sahy. Hay! Tafandria-mandry ary ko. Saingy ialako tsiny sahady aho raha sanatria ka. Hein! Tandremo kely sao miadaladala eo fa io fourchette eo ambany io koa miandry an'ity a! Dia efa mampitandrina aho izay! Ary mikisaha tsara any amin'ny sisiny any! Hum, aza ratsy fandry fotsiny dia milamina io e! Ary aleo manao AFB fa mbola ela izany torimaso izany. Za koa. Efa mahavezatra izany masoko izany. Sady efa lobosa koa ity fa tafandria-mandry ianao e. Nomegahako koa ary ity lany sahadiko. Shh! Aleo mijery film. Sady misy film horreur mbola tsy nijerevako izay ato anaty phone-ko ato. Eh, ty e! Peritra sahady koa ty. Dia za irery izany no hivandravandra eto? Ohatran'ny matahotra aho izany. Mama! Le ty e! Fa inona ihany no mampiorakoraka an'itony e? Nofiko efa tany amin'ny lanitra fahafito no tapahanareo. Azafady fa mampatahotra be koa ilay film jereko ato e! Tafandria-mandry. Zay dia neritra sahady indray ity. Za anefa tsy mahita tory mihitsy. Ah! Hay! Fa inona foana izao e? Mba mahalala fomba ry anona fa efa amin'ny 11 sasany alina anie izao e! Azafady fa saika maty indray ilay héros ato anatin'ilay film ato dia nihorakako. Tsy hainao marina ny nahita azy teo fa raha nisy kely foana anie dia niantsampy teny an-tsorok'ilay vampira e! Sady. Lety! Rendrika sahady ity. Rahoviana koa ary aho vao hahita tory? Tena miala ny torimason'i Dera mihitsy aho ka. Fa tena ve marary saina sa manao fananiana mihitsy e? Azafady fa saika. Azafady azafady foana ny an'ity nefa manao fananiana mihitsy. Mahasosopaty. Zao very tanteraka le torimasoko teo. Aa, aleoko manao jeu fa mbola misy 10% ny bateriako. Zay dia nieritra be sahady kala nefa za tsy mety mahita tory tsony. Jere le tsisy saina ity raha tsy mitondrotra be sady bahanana ny fandriana manontolo. Hatramin'ny lambako aza nosintominy daholo. Shhh! Tsisy adalain'ity eto fa aleo bataina ho etsy amin'ny gorodona etsy. Izay ifanarahanao sy ny moka eo. Zay ve ianao vao tafafoha? Ah, misy kaly maraina nga ao an-dakozia ao e. Tsy mila mankany an-dakozia izany ianao fa efa io nateriko eo an-doham-pandriananao io ilay lasopinao. Izay ahy no mba tokony hataonao. Misaotra. Tonga dia ataoko be ambavy ity. Mazotoa e! Ah! Maty aho! May an'ny sakay ny lelako marina. May aho! Maty aho e! Vehivavy tsy vanona. May ny lelako marina. Omeo rano aho. Omeo rano aho haingana. Ereto eo fa tsisy rano aho. Te hanao aminy eo. Heverinao fa tsy nangatsiaka sy naharary angaha ny lamosiko natory teo amin'ny gorodona teo alina? Omeo rano aho ah. Omeo rano. Io ambony latabatra io misy rano amin'ny zinga. Omeo aty malako ah. May ah! Rano mangotraka be tsy vanona. Tena tsy vanona tena, tsy vanona. Ataovy ihany e! Mbola ho azoko teny e! Tsy ho zakan'ny tena ny valin'izao. Eh, sera dera e! Ty fa miantso tsy adino. Allô? Ie, mibalady kely aty avelany aty aho zao, fa dera no tsy haiko hoe nankaiza? Nareo nge hoa ka tokony hiaraka fona amze alehanareo rehetra e! Efa nanafatra tsara izay sy laza. Aleo aloha adalaiko kely. Ka niaraka teo mihitsy akia izahay roa fa tsy haiko hoe. Ndraso aloha. Izahay roa? Hay tokoa moa tsy mbola nolazaiko an-dry. Resy lahatra ny hiaraka amin'ny anana anie aho e. Ajanòny ny mivazivazy-ndry fa mahakamoka a! Tsy mivazivazy aho fa tena marina izany e! Fa izao tokoa kia, tokony mba andefasanareo sy laza vola misimisy izay mba hanaovana vola tantely sahady. Humm! Tsy mino an'izany aho fa porofoy mihitsy loka a! Raha marina tokoa fa miaraka nareo dia andefasanay 2 millions d'ariary tsy misy hatak'andro. Ah! 2 millions d'ariary hoe? 2 tapitrisa ange izany e! Eny hoa, mbola ho ampianay ary izany raha tsy ampy izambaranareo roa. Hay! Tandremo ary sao tsy manome fa tonga dia hisaraka izay a! Andraso hiresaka amin'ilay malalako aho aloha dia izay roa mihitsy miresaka aminareo. Izay! 2 tapitrisa hono. Aiza indray nahita vola adala tompo ohatr'izany fa aleo fa ho teneniko Dera rehefa tonga any an-trano rahariva. Ary vitanao tsara ity hevitra ity. Sady tsy maimbo lao tsony. Ka aleoko mitokana ato fa tsy te haheno anao mikikiaka eo am-poto-tsofiko tsony aho rehefa matory e! Fa zao no nankanesako aty e! Manana ketrika azahoana vola haingana aho raha vonona ianao. Ketrika? Hazavao e! Henoy aho aloha e! Hitanao? Mody nadalaiko tsy adino hoe efa miaraka tsika. Vao naheno an'izany kala dia nilaza fa handefa 2 tapitrisa be izao raha vao marina tsara fa miaraka tokoa tsika. An? 2 tapitrisa hoe? An! Andao ketrehana fa vola adala-tompo izany e! Sady sitrany ey hanoloko an'le kolehako lasan'i Lucie any Anosibe noho ny hasiparanao. Dia ahoana? Dia ahoana amin'ny ahoana fa miaraka manao appel vidéo tsika dia atao ny cinéma e! Dia ahoana raha sanatria asainy mifanoroka eo e? Dia ataoko. Ianao ve tsy te hahazo 2 millions? Ok ary e! Sady efa aty koa ny appel vidéo an'i Tsy adino fa mipetraha haingana eto akaikiko eto. Coucou Tsy adino! Coucou! Efa reto izay tsy lasa dia porofoy aminay amin'izay ary fa miaraka nareo e! Porofoy mihitsy fa tsy mampino ahy zany. Zany hono lesy malala a! Tsy mino zareo hoe mifankatia tsika. Tsy mahagaga akia izany piso a! Amin'ny fomba ahoana kosa no inoana an'izao fiarahana teraka tao anatin'ny tsy nampoizina izao? Ary etsy aloha safosafoiko izany malalako izany e! Ataovy vitan'ireo mihitsy lesy a! Drangotra koa miperatra be an'ity. Tena tsy mandainga marina ireto ry Laza a! Tena tsy mandainga mihitsy. Asio bisous mihitsy aloha ho hitanay e. Zany mihitsy. Dia eo amin'ny molotra mihitsy ny atao a. Odry. Ary toa mifampijery fotsiny nareo roa. Eo akia hono bebe a. Oee! Tena miaraka tokoa nareo fa tsy mandainga a. Arahabaina e! Dia alefaso amin'izay le vola fa mba te hianoka tanteraka ao anatin'le fiainana mpifankatia feno fahasambarana izay roa e! Tsy olana izany fa zao ihany dia transfereko ny volanareo e! Alefa amin'ny numéro an'iza? Alefaso amin'ny numéro ako. Aa! Alefaso amin'ny numako. Aa! Aleo alefa amin'ny numako fa tsy mety izany. Tonga letsy dia alefaso amin'ity numako ity fa ela be izany e! Laingany izany fa amin'ity numako ity andefasana azy. Tsy azoko mihitsy. Fa nareo reto ve tena mpifankatia marina sa manao cinéma fotsiny e? Tena manao cinéma reo ry tsy adino a! Le vola fotsiny no mahamay anreo fa tsy miaraka akory. Tapaka. Le ty e! Nandamoka ny tetika fa ianao sarotra alamina. Efa mipihako maso ianao hoe maneke fotsiny. Fantatro tsara ange ny fika masisonao e! Ko raha tsy dondrona ako hanaiko fetsenao eo. Dia izao ny vokany. Maty antoka fotsiny ao molotro tamin'ilay oroka jodasy teo. Hum! Shh! Eo ianao fa andeha hiakatra hatory aho e! Efa amin'ny 9 sasany alina koa izao. Hita eo ny tohiny rahampitso. Tafandrimandry e! Dia eto any ity ondana ity fa ohatran'ny ratsy be ilay ondana ao ambony ao. Misaotra fa tena mila ondana mihitsy aho. Dia tena mifanoroka tokoa moa izany izay sy ilay dery iny teo. Tena efa mitapy mihitsy. Aleo matory fa tsy. Ary inona izany mandadilady any amin'ny tendako any izany? Izany koa fa misy mangitikitika any amin'ny lamosiko. Oay! Mama! Kadradraka be! Loza fa tena feno kadradraka daholo tao anatin'ilay ondana. Maty aho! Vonjeo e! Mantavatena izao ry Dera! Noheverin'i Kala fa tsy namaly faty angamba tamin'ilay sakay be ihany keo. Avelao hifanjevo ao. Raikitra izany fa alefa amin'ity numéro-ako ity ilay vola a! Ok, tandremo fotsiny sao tsy omena ny anjarako fa tsy misangy ah! Tsy mpangalatra ohatranao aho fa aza matahotra e! Ary mangina amin'izay ve fa reo izy mivady? Andraso aloha omanina tsara ny cinéma. Mody mipetraka eto am-pofoko ianao dia apetrako eto an-tsoroko ny tananao. Zao. Ok, raisiko amin'izay ary a! Coucou nareo! Coucou nareo e! Salut salut a! Efa mifanaraka izay roa fa azonareo alefa any amin'ity malalako ity amin'izay le 2 millions e! Hay kosa! Ka avereno aminay ary ny cinéma nataonareo omaly e! Cinéma ahoana kosa akia? Ka omeo porofo ary izay mba hinoanay fa tsy cinéma izao ataonareo izao e! Dia ahoana akia izany piso? Hum safosafoy aho lesy dia orokoroy ny vatako a! Atao vitan'ireo mihitsy dia asio sison koa ny tendako. Zay dia manararaotra be ery koa ty. Aleo somary tazomina ihany aloha ny tanany sao mikitika ny tsy fikitika eo. Ahoana, tian-dre ve izao ataoko izao chérie? Tiako lesy a! Tiako loatra. Humm. Tsy maharesy lahatra anay kosa aloha izao fa asio oroka miforetaka eo amin'ny molotra mihitsy e! Zay mihitsy. Eo indray hono akia piso a! Bisous. Mouah. Zay. Afa-po nareo? Ampio fanindroany mihitsy aloha e! Mouah. Mbola tsy resy lahatra izay fa asio tsoda ela be mihitsy e! 20 segondra farafahakeliny. Za manokana aloha tsy afa-po raha tsy mifampitsôdatsôda be mihitsy nareo e! Lety e! Ty vao tena loza. Nen'ireto koa efa filam-boatsiary ka. Mihira amiko dera hoe atao ve sa tsia? Eh oh! Toa ilaozanareo mifampivandravandra fotsiny fa zay ange ka miandry e! Eo indray hono lesy chérie a! Jerenao nge fa mankafy be ery Dera e! Tsaroy ny tena mankafy fa ianao nga ahoana? Jerenao ange ty fanakipin'ny masony e! Any indray! Tena hoe mamy ange izany e! Zay! Bravo e! Resy lahatra izay fa tsy manao cinéma nareo. Dry! Mbola te hanao nga nareo no toa mbola mifampijery akaiky? Ok zay sao ho sahirana eo nareo raha diso erotique loatra ny scène a! Dia alefaso amin'izay ilay vola fa mba tianay ho tohizana any amin'ny toerana romantika kokoa ny fitiavanay e! Hum, ary amin'izay fotoana izay dia izay roa irery fa tsy misy caméra. Eny e! Ho alefanay ny vola ilainareo saingy mbola misy zavatra iray angatahanay. Lety e! Zavatra inona ihany e? Tsory fotsiny rehefa tsy hanome nareo fa aza mampifilafila a! Tonga rangahy dia tsory fotsiny hoe tsy manam-bola nareo fa aza manadala. Andraso aloha. Zavatra tsotra kely ange no angatahanay aminareo e! Hisy fety mihaja natokana ho amin'ny mpifankatia ho atao any amin'ny toerana izay holazain'ny tsy adino anareo avy eo. Dia tianay raha mamonjy an'io fety io nareo roa mba ho hitanay fa tena ofisialy tokoa ny fiarahanareo fa tsy ankinafinafina. Aza matahotra fa tsy lavitra anareo ilay toeram-pilanonana e! Sady classe classe tsara. Amin'ny enina ora hariva vao manomboka ny fety saingy miomàna dia izao. Izay. Mirary tontolo andro. Ny tahapahany dia ahoana? Zao e! Aleo mody ho tanterahana ihany ny fangatahany raha zay no azahoana an'le 2 tapitrisako. Ok ary e! Andeha hivoaka aho dia rahariva aho miverina. Mbola rahoviana ity amin'ny 6? Hum, zany eo ihany fa ohatran'ny tsy ratsy kosa le sainina farany teo a! Ianao no hitako tena nankafy be! Eny e, tsy afenina kosa aloha fa tena natsiro iny e! Ahoana ny fahitanao ao anatin'ilay costard? Mba mibika ihany ve? Ao e! Misy tsy mety kely ilay kravaty fa ao aloha amboarina kely. Zahoo! Misaotra. Ary mba ahoana ny fahitanao ao anatin'ity robe mena ity? Tsy diso fo loatra ve? Ahatsiarovako an'ilay ex-ko voalohany a! Fa eo adiko ny fermeture anao ato aoriana aloha fa ohatran'ny sahirana be ianao izany. Merci. Tohizo miady an'eo ihany aloha ny fiomananao fa handeha mialoha aho a! Efa amin'ny dimy sasany mantsy izao. Ok ary e! Hametaka kavina sisa dia hanaraka anao any. Sa ampianao aho hametaka an'ireto? Tairo malaky fa ampiako ianao ary e! Eo ary e! Fa nankaiza koa ary Dera teo? Sasatra ihany aho mitety an'ireto latabatra ireto mijery azy fa tsy hitako e! Oay! Fa tsy ry amin'ny latabatra akaikin'ny varavaran'ry ve no misy azy e? Tena io mihitsy izy. Ary tolozany mivanivany sy misakorokoroka miaraka amin'io vehivavy io indray. Aleo mihitsy anatonako eny. Dera! Fa manao inona eto ianao? Oay! Hay efa tonga ianao? Za sasatra mitady anao. Hay lozanao misara-dala amin'ireo vehivavy ireo. Dry! Fa tezitra angaha ianao izany? Hay, fa tokony ho fanina ahy amin'izao zavatra ataonao izao. Fa za naninona fa tsy azoko? Sa za le nampiresaka an'ireto sipa kely reto ve? Asa! Ela be zany fa lazao tsy adino sy laza hoe efa tonga ato tsika e. Ataovy irery eo ny anao fa za tsy mahavita e. Aleo ataoko rehefa tsy mazoto ianao e. Avia eto akaiky eto fa atomboko ny video. Kanefa tsy mety raha zao paozinao monjimonjy be zao no aseho any a. Fa inona koa ary ty mahazo ahy ty le? Inona tokoa moa izany no tokony hahatezitra ahy e? Hum, aleo andrasana ny fanombohan'ny fety dia izay vao miantso an-dry zareo e. Amin'ny enina sasany vao tena manomboka ny fampisehoana manko. Izay izany e! Andeha hivoaka any ivelany any aho dia miverina eo aho rehefa manomboka ny fety. Mandeha any e! Izaho io koa somary miafina dia tsy afaka misehoseho be. Miafina? Fa maninona indray ianao no miafina? Ka izaho tsy nitondra vola dia tsy nividy tapakila fa niditra an-tsokosoko e! Maninona? Ianao ity tena ratsy toetra mihitsy. Shh, aza miteny mafy. Eo ianao fa lasa aho. Aa, dia aza mandeha lavitra sao tsy hahita ahy eo indray a. Fa mbola nankaiza indray azy tsaroy. Ny olon-drehetra efa eny an-databatra daholo nefa kala mbola tsy hita ihany. Ah, aleo mitsangana dia hitady azy fa efa manomboka ny fety e. Ohatray, fa tsy izy ve ry Alory? Andraso e. Oay le ty e. Ary toa io bandy tsy fantatro indray no miray latabatra aminy. Tena nalain'i Lery izany ny toerako. Tsy azoko mihitsy. Hokorontaniko eny rangahy reo fa tsy reveko izao ah. Kanefa sao dia tsy mety izany. Aleo milamina ihany sao hanala baraka teny eto ah. Fa inona koa ary ty mahazo an'lah ry Dera? Inona koa no tokony hitezeran'lah amin'le bandy miresaka aminy? Hum, aleo mivoaka fa mandaginina koa izy izany ka. Oay! Fa tsy Dera ve ilay tazako nivoaka teo e? Andeha hitady any angamba iny fa aleo arahana. Oadray! Fa nankaiza izy teo? Aty avelany aty koa efa tena maizina be. Ah! Hay io mifoka sigara eo an-damosin'ny fiaranà io. Odry! Ary toa mbola io ihany ilay sipa niara-nivanivany taminy teo am-baravarana. Reny fa niditra ao anaty fiara ry zareo dia lasa. Fa iny nidera marina ary iny vehivavy iny e! Tsy azoko mihitsy. Shh! Inona koa nefa ny iasako saina amin'izany e! Inona intsony moa izany ny ataoko eto fa dia ndeha hitady taxi koa aho dia ndeha hody. Mahasosy paty be koa rangaha izany a! Hay efa tonga ato ianao. Noheveriko fa ny andron'ny fahataperan'ny fety. Mihevitra angaha ianao fa raha nilaozanao aho dia tsy ho tafody aty an-trano? Ah, tsy hoe nandao anao aho fa noheveriko hoe nijanona mandra-maraina tany ianao ko. Hay! Azoko. Soa ihany fa tsy nanaiky nentinao tany an-trano izy raha tsy izany angamba dia ny fahatongavako no nanapaka ny tournage-nareo a! Izy iza? Sa le sipa kely nangataka anao ateriko iny? Asa! Io ary ho ahy le efa nahiko. Marina mafy raha tsy manomboka mitsiry ao amin-dravehivavy ny hasarotam-piaro. Enga anie mba ho diso ny ahiahiko. Maninona? Mba sanatravo kely ny rediredinao azafady fa manala baraka raha sanatria misy maheno a! Fa angaha mipetraka eto amin'ny manodidina lery? Lery iza? Ohatray, fa mbola misy firy ankoatran'le zokibe nividy ny toerako iny e! Aleo aloha Aime fa tssy. Zay vao tena mazava amiko fa hay ny fahitanao niaraka tamin'iny bandy niresaka tamiko iny no nahatonga anao niriotra lasa nivoaka? Andrekaky ô! Eny e! Dia tsy mahagaga loatra fa bandy ohatranao ihany matetika no saro-piaro amin'ny sipa tsy zaka. Ssss miteniteny foana aho. Ze sipa rehetra niaraka tamiko aza tsisy nahasaro-piaro ahy sady saro-piaro tamiko. Maika fa enao ze halako maizina io! Eza aniziko! Ny sipanao aza tsy saro-piaro taminao. Maika fa za ze tsy tia anao maizina! Mangina ianao fa ity miantso ity tsy adino. Allô? Be olona loatra akia ilay toerana tao dia tsy nety taminay ah. Tsy haiko. Andraso aloha hanontany an'i Dera aho. Dia ahoana? Mbola ho tohizana sa hajanona? Hum, tsisy mijanona izany fa vola efa nanaovana ny tsy fanao ve dia ho ariana e? Hay! Nolazaiko tamin'i tsy adino fa tsy nety tamintsika ilay fety dia nasainy nitady toerana hafa indray tsika. Ny tiany hatongavana izany dia hoe mila mahita antsika miaraka eo amin'ny toerana public ry zareo e! Hum, andraso e! Mahita toerana angaha ianao? Mahita! Toerana mety amintsika izany sady mifanaraka tsara amin'ilay seho tiantsika atao. Oay! Ilay seho tian-dry zareo ataontsika moa izany no marina kokoa e! Zay izany ko! Rahampitso indray. Ok. Tafandrimandry ianao fa andeha hatory koa aho e! Rahampitso indray tohizana ny hagegena. Bonne nuit ary e! Mba handeha hatory koa aho fa efa tena amin'ny 9:30 alina sahady izao kay. Toerana mety amintsika hono. Maika loatra kosa ndry ry Tsaroy hamantatra azy ka. Tsy hatao eo mason'i Laza sy Tsy Adino aloha fa tady ho lasa lavitra ity sinema mampisary adala anay sy Dery ity e! Sérieux e! Ohatry ny manahy ihany aho amin'izay mety ho tohiny ka. Mahazo seza e! Sady tsy afaka hijanona ela eto koa tsika fa maloka be ny andro a! Merci e! Fa mba tsy nampoiziko koa hoe tia mandeha amin'ny toerana maitso be ohatr'izao ianao a! Raha ny tena marina dia tena nanamarika be ny fahazazako ity toerana iray ity e! Hay tokoa moa ianao teto Manakara ny lehibeko. Ie, souvenir be dia be no raketin'ity toerana ity raha ho ahy manokana. Ohatra hoe? Be dia be e! Ny ankamaroan'ireo fotoana nanan-danja tamin'ny fiainako moa dia saika teto no nankalazako azy niaraka tamin'ny akama sy ny fianakams e! Nanomboka tany amin'ny fahafahana cepe ka hatrany amin'ny fahafahana bac dia voamarika teto avokoa. Raha tsy tany an-tanà aza aho nanohy dia ngamba mbola voasoratra teto hatramin'ny licence a! Azoko an-tsaina. Mety tsy hino aza ianao raha ilazako hoe ity ny toerana nitondrako ny ankiziko voalohany ary vao mainka tsy hino ianao raha haheno hoe Ity latabatra misy antsika ity no niarahanay nisakafo voalohany tamin'izany. Asa, mety hoe eto koa angamba ny farany. Dia sanatria koa hoe za marina ve? Tena manahy be ihany aho sao sanatria ka hitombina tokoa izany ahanao izany a! Oay, ary angaha ianao nanafatra sakafo ho antsika? Mazava ho azy, ity tamin'ity koa ny serveur. Ah, misaotra ry se a! Oadray! Ianao ve no nikomandy an'ireto? Fa tokony ho iza indray raha tsy za e! Fa ahoana? Tsy azoko. Fa ahoana no nahalalanao ny sakafo tena tiako indrindra? Hay ve e! Efa nolazainao tamiko izany fa ianao no tsy mahatadidy e! Taiza koa aho nilaza taminao an'izany e! Nandritra ny diantsika nankaty Manakara re a! Niditra hotely tsika ary tamin'izay no nolazainao tamiko fa ny frity no sakafo tianao indrindra. Atria, toa dinihanao tsara? Dia sanatria ka efa ratsy ve ny fitadidiako? Tsy diso ka! Tsy nampoiziko fotsiny hoe mbola tsaroanao hatramin'izany. Na izany nilaza azy aza mantsy tsy nahatadidiko. Fa misaotra e! Hum, mazotoa e! Maneno ny finday anao. Ha! Natacha hono! Hum, avelao haneno eo fa tsy fotoana andraisako antso izao e! Sao dia mba mila anao maika kosa izy e! Tena mi-insiste ange izy e! Mbola misakafo tsika izao fa rehefa avy eo indray izany e! Hay! Fa ny fo tsy miangatra kosa aloha a! Tena tiako ity toerana nosafidianao ity e! Ary satria noentinao taty amin'ny toerana manan-danja indrindra tao aminao aho a! Dia tsy mampaninona ahy koa ny mitondra anao any amin'ny toerana mahafinaritra indrindra amin'ny fiainako! Any amin'ny trano famakiam-boky ve? Sa ho entinao hijery teatra? An! Fa ahoana koa no nahafantaranao an'izany? Efa ratsy kosa ny disque dur anao raha tsy tadidinao hoe efa voalazanao tamiko izany. Izany tokoa moa? Tsy azoko. Inona no mampiondrika anao amin'izany? Humm. Tsy izany fa tena tsy noeritreretiko hoe. Hay ve mbola misy olona mihaino ny zavatra lazaiko ihany na dia. Na dia. Efa hainao ny tohiny e. Fa na izany aza, tsy any amin'ny trano famakiam-boky no tiako hitondrana anao fa any amin'ny toerana hafa mihitsy. Io indray fa namerina niantso izy. Raiso mihitsy aloha ka. Aleo vonoiko mihitsy ity phone ity fa manelingelina tsy hay mahalala mandefa sms ihany. Fa iza izany le Natacha e? Assistante-ko io e. Zay no tsy andraisako azy fa tsy te hiresaka asa mihitsy aho zao. Leo be a. Hay ve e! Fa ohatran'ny hitako hoe zay mianaka mantsy ny tao anatin'le message. Zay mianaka ahoana koa fa mahita loatra indray koa ny masonao ka. Avelao zany ho any fa dia andao hiala eto rehefa lany ny sakafo e. Sady za efa maika hahita an'izany toerana nambabo ny fonao zany. Ouais! Loza fa tena adinontsika ny niseho tamin'ny laza sy tsy adino. Oay le ty e! Loza marina! Zay vao tena hoe ny faty ho alevina indray no adino. Shii! Avelao any fa ry zareo koa aza tsy tratra antsoko. Sady anio koa sisa ny fotoana hijanonantsika eto Manakara fa aleo manararaotra e! Dia izay sy izay akia. Niara-nisakafo tao amin'ilay jardin izay dia avy eo niara-nandeha nijery théâtre. Azoko sary an-tsaina na dia tsy nisy appel vidéo aza. Miantso anareo aho za fa nareo tsy mandraiko. Ny tena marina dia tsy te hanelingelina anareo roa izay. Ny tena marina dia. Dia. Tena izy ireny nataonay ireny. Cinéma niniana natao fotsiny mba. Efa fantatray izany e. An? Angaha? Ie, efa fantatra sy laza hatrany am-boalohany fa ny vola ihany no tena namaika anareo anie e! Azafady akia, fa na dia cinéma fotsiny aza iny dia. Dia niova ho tena izy ihany ny farany. Tsy haiko. Hitako fotsiny hoe mba misy zavatra mahafinaritra ihany any any aminy fa tsy araka ny nitsarako azy hatramin'izay. Tsy araka ny neritreretiko hoe mba mi-comprendre ahy ihany izy na dia miady lava ary izay. Tena mihaino be ahy izy sady manisy lanja ny zavatra lazaiko aminy. Fantany daholo hatramin'ny sakafo tiako sy ny toerana tiako e! Fa ny tena loza tsy nampoizina dia ity izaho mitady ho saro-piaro amin'ilay adala be iny anie e! Inona ny loza amin'izany fa nahita an'ilay olona nitiavin-dry hatramin'izay ndry sa tsy izany? Tsy haiko. Tia azy ndry. Humm, angamba? Dia izay sy izay no tena marina Razoky a! Ekeko hoe cinéma fotsiny ihany ireny rehetra ireny saingy tena nanova zavatra be tamin'ny fiainako e. Fa nga tsy hoe sipa mako visy indray e? Amin'ny ampahany. Eny e. Mety ho tsaroy amin'ny endriny ivelany ihany ireny naseho an'ireny nefa tsy nisy te hahalala izay toetra tsara ananany tsika. Inona no tian'i la hahatongavana? Tsy haiko e. Fa ny azoko lazaina dia hoe tao anatin'izay andro vitsivitsy niarahanay taty Manakara izay dia nifantatro tsikelikely izy. Tadidin'lah moa le izay niady tany anaty gargotte e? Amin'ny fomba ahoana ry zandry no hanadinoako an'iny tarehan'lah nihosotra ovy sy mayonnaise iny a? Za no tena adala. Fantatro izao fa hay izy no nanolo-tena nandoa ny vidin'ireo sakafo very sy ny saram-panadiovana ny hotely. Mbola izy koa ara anie no nandoa ny saram-pidirako tao amin'le fety omaly rehefa noteneniko izy hoe tsy nitondra vola e! Saingy tsy noteneniny ahy izany. Andraso aloha. Sao dia mba tsy tsaroy ary aloha le resahan'lah amiko fa sipa hafa e! Hitan'lah fa na elah koa aza tonga saina hoe tsara kokoa ny manandrana ny tena divay mialohan'ny hitsarana azy amin'ny lokon'ny tavoahangy e! Vazivazy izany fa matoa izay tsy adino ny mikiry hanakambana anareo a! Dia efa fantatray izany. Izany rehetra izany eo ihany fa ny tena tsy nampoiziko dia ity izaho mitady ho lasa saro-piaro aminy. Tsy haiko hoe noho ireo zavatra rehetra notanisaiko teo. Tia azy elah e! Tsory aminy fotsiny izay tsapan'lah. Tsy haiko e! Tsy sahy lesy e! Tsy sahy ahoana e? Avereno aminy fotsiny izay zavatra rehetra nolazain'lah tamiko teo dia vita ny sokola. Nareo indray ve no atoro an'izany e? Ny tena marina dia tsy ilay fomba ilazako azy ny olana. Ny mampisalasala ahy dia. Dia inona? Aa, ok ihany. Ok, izay ataon'i lisany ihany. Tapitra hatreo ny anjaranay sy tsy adino fa anjaran'i lisany ny sisa. Mba tiako hampahatsiahivina an'lah fotsiny hoe anio sisa ny fotoana farany ahafahan'i lisany mijanona any Manakara. Izay telomianaka aza efa tafaverina avy any Moramanga mantsy. Tapaka ny jiro dia tsy maintsy mampiasa charbon izany a! Le mihosina amin'io vao maraina mihitsy no tsy tiako dia aleoko miala lavitra. Dia ahoana izany raha mipetra-drery ianao? Za ange efa nipetra-drery foana hatramin'izay e! Fa rehefa tapaka ny jiro dia aleoko manao kibo an-tsena afaka mandrehitra afo a! Dain koa izany toetra! Ho voa mafy amin'izany ny vadinao raha izany ko! Fa miteny an'izany tokoa ianao ry Tsaroy a! Mila miresaka aminao aho. Odry! Fa angaha moa tsika tsy efa miresaka foana hatrizay e? Tsy resaka re ny amiko fa sasa vangy e! Ie! Saingy nahafantarako ny tena toetra ratsinao. Fa nahafantarako ny anao koa. Saingy tsy ny ratsy ihany fa ny tsara koa e! Misy zavatra tsy maintsy holazaiko anao mialohan'ny hialantsika eto Manakara. Andraso aloha fa ohatran'ny may koa izany laoka izany. Tonga dia batao e! Tsy tonga saina akory aho fa hay fa voaloatra miadana teto ny vary. Midika izany fa stressé ianao. Fa misaotra na izany aza e! Hum, fantatrao ve ny maha stressé ahy? Asa! Za mino fa le angano hotantarainao amiko rehefa avy eo no maha stressé anao. Efa vita ity fa mazotoa. Misaotra e! Nahazo sira le atody e! Hum, ahoana moa le filaza azy? Manao sira mipeta-tsanga moa sa manao sira ny saro-piaro? Sa ve? Fa iza indray moa e? Kanefa tsy voatery nanimba an'le laoka ianao fa ireny fimonjimonjenao tao anaty fety ireny dia efa ampy nanaporofo an'izany. Za rery angaha? Eny e, tsy afenina izany. Ary ny zavatra tsy maintsy holazaiko anao izao dia mety hifandraika amin'izany. Izay nareo lehilahy rehefa hanomboka hitantara valamaty aminay vehivavy. Nefa lazao ihany aloha e. Ah, andraso aloha hisotro rano mihitsy aho fa tena be sira loatra izy izany ka. Ry ambony étagère ry le vera. An, nahazo SMS indray ianao. Tsy hoe tsy mahalala fomba a. Mbola le Natasa indray ity. Eo e. Bonjour, alefaso malaky le izy fa sasa miandry izay mianaka. Miandry ny fiverenan'ny lahy aty an-tanà izay. Bisous de bonne journée mivadiko. Dry, fa mitsangana ho aiza ianao? Fa misy inona e? Tsy misy ininona ka! Nivoaka ny an-davarangana izy sady niova be tampoka teo ny endriny marina. Aza hitako ka eo e! Oay lety e! Io ary hoa le efa nahiko. Tena message avy any amin'i Natacha ty hitany ty. Aleo arahana any e! Tsaroy! Eo fa ho azavaiko anao. Tazomy ho anao irery ny fanazavana fa tsy ilaiko. Eny e! Efa tao an'eritreritro ihany izany ary efa natahotra aho saingy noho ny famporisihan'ny tsy adino dia nirisika ihany aho. Efa nampoiziko. Allô? Tsia akia! Raha ny marina dia efa manan'olon-tiana izy sady efa renin-janany mihitsy. An? Tsy mampino? Izao mihitsy ange no efa nampatahotra hatrany am-boalohany e! Satria fantatro fa vao manomboka tafiditra lalina aho dia tsy maintsy ho voaratra foana. Dia tena hoe tsy misy azo atao intsony ve? Na dia niezaka nampifanakaiky anay aza nareo sy Laza dia hitako fa tsy hitombina mihitsy ny anay e! Efa fantatrareo hatrany am-boalohany izany. Dia inona ary no ataon-dry e? Hiverina any Amanora aho fa tsy vitako intsony ny takosina aminy ato e! Efa tapitra rahateo ny fe-potoana nijanonanay aty sady efa miandry ahy koa ny asako. Hay efa miverina ianao? Haka ny entako fotsiny aho dia handeha e! Ianao koa aza ohatran'ny efa hitako nangorona entanako. Ka ianao sisa no nandrasako dia handeha hamonjy taxi-brousse any amin'ny stationnement aho e! Avelako entinao ny fiara. Misaotra. Inona no mbola niandrasanao ahy? Te hisaotra anao fotsiny aho fa nahafinaritra ny fialan-tsasatra nataontsika taty Manakara na dia niadiady sy nifanditra aza no tena nibahan-toerana e! Saingy mialohan'ny handehanako dia tiako hazavaina aminao ny tena zava-marina momba an'iny sms hitanao iny. Tsy voatery hanazava an'izany amiko ianao fa tsika ange tsy mpifaninona akory e! Hum, raha ny marina ny tsorina dia tsy mbola niaraka akory izay sy Natacha e! Tsy miaraka fa mifankatia sy mifampiteraka ô! Diso izany. Ny tena marina dia tsy mbola nihaona akory izay fa tao amin'ny tambajotra serasera no fandraisanay e! Mazava ho azy fa ny vola no tena nifandraisany tamiko ary fantatro fa za no tena adala nanaiky nataony fakana goûter ho an-janany nandritra ny 2 volana fotsiny. Azafady ianao akako ny valiziko ka. Efa hitanao tao anaty sms nalefany iny moa fa nangataka vola be tamiko izy. Nandà dia nofaranany tanteraka ny fifandraisanay e! Averiko ihany fa tsisy n'inon'inona akory teo amintsika ka tsy voatery ho tantarainao amiko daholo izany rehetra izany. Zay! Zay ihany e! Ny fifonana angamba sisa no tsy nangatahako raha tena nandratra anao tokoa ny zavatra nataoko e! Aza manamelo-tena loatra fa tsy antsika ireny hadisoana ireny. Efa hita mialoha fa tsy nety ilay izy fa saingy natao tery vay manta fotsiny. Lasa fa mandra-pihaona e! Io ny lakile an'ny fiara dia tongava soa. Misaotra dia adinoy toy ny tsy nisy ireny e! Lasa izy. Ary aleo hiomana dia hiala eto. Oadray! Ary adinon'i Dera teto ambony fandriana ilay valizy kely. Ary inona koa no ato anatin'ity boaty kely mainty ity? Ao hoe sokafana? Oay! Fa inona ity? Toa collier? Andre gaga io fa tsy ity ve ilay collier nampitondraiko an'i Lucie avy any Inde? Tena izy mihitsy ity. Fa ahoana izao? Tena tsy mampino an! Faly be aho ary inona koa ity? Oay! Raozy mena midorehatra! Fa ahoana ary? Tsy azoko! Aleo bataina ao anaty fiara ireto entana ireto dia hanainga fa mbola lavitra ny lalako. Mbola aiza ity Mahanoro? Marina fa ratsy fiafara le izy saingy tsy manome tsiny an'iza n'iza fa Ny fitia tsy raikitra tsy haratsy fihavanana e! Izy rahateo efa lasany amahanoro. Na zany aza mila mifona amin'ny tsaroa tsika rehetra a! Samy nilalao azy tsika ary samy nandratra azy koa. Angaha tsareo irery fa na Dera koa aza mba maratra? Hum, hadalana ny ahy e! Za no fototry ny hadisoana. Adinoy toy ny tsy nisy ireny rehetra ireny. Ary omeo aty ireto valizin'lah reto entiko any an-trano e! Oay! Andraso aloha fa ohatran'ny misy mampaneno klaxon ao am-bavahady ao izany a! Aleo vohaiko ny vavahady e! Vohay! Tsaroy! Odry, toa taitra be ianao. Hamerina an'ity fiaran'i Laza ity fotsiny aho sady hanatitra an'ilay valizinao. Andraso hivoaka mihitsy aho e! Misaotra ny fandavan-tena saingy tsy mino aho hoe hanatitra an'iny valizy iny fotsiny no niverenanao taty e! Efa nolazaiko anao teo fa hanatitra an'io fiaran'i Laza io aho. Sady hanararaotra hisaotra anao amin'ilay collier. Aza misaotra akory ianao fa avy amiko ihany no tsy nahazahoanao an'iny e! Mandrosoa any an-trano raha tsy misy intsony ny adino. Mbola misy ka! Manatona akaiky izy. Le raozy mena. Afaka mahazo fanazavana ve? Mba sendra tsaroako fotsiny hoe anisan'ny zavatra niriny ho atolotra anao ny raozy mena dia nataoko mba hanamaivananao ny hadisoako. Zany? Haiko fa tadidinao tsara ilay teniko indray hariva iny hoe mbola tsisy namoka akaiky nanolotra ahy raozy mena na dia niriko fatratra ary izany. Mankasitraka e! Tsy misy sorona saingy midika ve izany fa mbola noraisina ho namana akaiky anao aho na dia ireny aza ny zava-nisy? Humm, tsia! Tsy namako ianao. Tsy namako ianao fa olon-tiako manomboka anio. Arahabaina e! Mino kosa izay fa tsy cinéma intsony izao hitanay izao fa tena izy an! Mitsodrano anareo roa izay dia mahorena tokantrano e! Tokantrano e? Tsy te hahita hoe vao tsy mifanaraka kely izy mivady dia ho fenoiny deraka-dradraka indray ao anatin'ny ondan'ny tsaroy. Cinéma. Tantara nosoratan'i. Lota Rafalimanana.